Zafy Manalotsoa loko Anotiniaina, candidat ao amin'ny Tananarivo voalohany. Izany ianao. Ya, dia raha ianao. Zay. Miniany zany. Manalotsoa Stanislas, candidat ao amin'ny Tananarivo faharoa. Dia raha ianao fa fatao ianao tamin'ny sabotsy fa izao reto ny ampahan'ireo le zavatra tsy maintsy omanina ny antoto taratasy ny fomba fiasa namena atao ny toromarika rehetra. Zay a bonne chance ianao. Rahalamomanana Feno Ernintsoa, candidat ao amin'ny Antananarivo fahatelo. Ya, ty zany. Ya. Ianao ihany zany io aloha fa dia ataovy izay mpandrisananao any. Randriamasinoro Tahiry Nirina, candidat ao amin'ny Tananarivo fahaefatra. Ya, aravaina anao ege a, président. Candidat anao manomboka izao. Dia ataovy izay tanteraka tsara ny asa izay fanomanana ny Daoara. Razafy Mbololona, razafy tsy mialina, Andria tsy voafetra, Antananarivo fahadimy. Ya, allo fetra. Dia tohizanao zany ny asanao dia mino fa anao izay azo ataonao ampadany anao. Ya. Andriamampaly Todsoa manampy ao amin'ny Antananarivo fahaenina. Todsoa. Ya. Eny ary. Ianao mahay miara-miasa tsara amin'ny voaka manodidina entaniny olona. Soratra. Zay. Rakotomanjato Edmond Rodin Georges ao amin'ny districtny Arivon'ny Mamba. Ty ihany ianao Rodin. Matoky fa hainao to. Fa sekira? Efa mipetraka ireo ny arabe. Razarapera Ravolaza Fidèle, district Anambatondrazaka. Tianao Fidèle. Zay a? Atao izany. Rabekijana Soloery, district ny Amparafaravolo. Solofoery azafady. Tokony ianao any Antsanaka. Atao izay mamety azy tsara. Raha ianao. Atsofotoa ny comité de soutien. Jean-François Michel ao amin'ny district ny Antsirabe voalohany. Zay a. Arapainao fa dia io zany voafidy tao anatin'le maro. Atao izay azo atao rehetra. Zay. Randrianantenaina Olivier Anthony José ao amin'ny district ny Antsirabe faharoa. Anao José. Ya, ty zany ianao a. Matoky a. Mpanao izay azo ataonao amin'le fety. Randriantanina Malala Livasoa Marotiavina ao amin'ny district ny Betafo. Ay, ianao izay voatoka ato fa dia maniry raha maniry. Manao azo arak'izay izy atao. Lasa député. Ianao zany ny candidat official eo. Andriambovonjy Nantenaina, district ny Mandoto. Anao Nantenaina. Dia ianao zany efa ditovy zaza atao ny Mandoto a. Atsodony ny mpitolona rehetra sy ny fikamana rehetra. Ramilarson Andriamampiona ny Minjanahary, district ny Faratsio. Tira mila. Ianao zany leo a. Mino avady avy izy amin'ity. Bonne chance anao. Ravelonanosy Mamitila, district ny Ankazobe. Atao tonga mba ihany ny tseo. Razafy Tsoarany Edson, district ny Anjozorobe.
anao edy ty zany anao enao any lany manao vao misasa anao sy le finirina belle Jean Brito Josepha distrikany fianaran-tsoa voalohany. Allô Brito tiaraka ndresaka atao vizazy atao isiny firaisankina miaraka miasa daholo. Rabenirina Maminiaina Solondray be distrikany Ambohitra Atrimo. Lehibe ny fanantenana napetraka ny vahoaka malagasy aminareo ry kandida isany ho fanarenana ny firenentsika. Mafy loatra ny fahoriana mahazo ny mpiray tanindrazana ary tena efa potika ny firenena noho ny fitantanana tsy mahomby misy ankehitriny. Tsy maintsy manao izay azo atao ianareo mba ahafahantsika mahazo fandresena. Noho izany dia lehibe ny andraikitra sy adidy miandry ny kandida, lehibe ihany koa ny adidy miandry ny atoko tim, ary indrindrindrindra lehibe ny adidy miandry ny vondrona firaisankina amin'izao fifidianana ho avy zao. Tsy maintsy manao izay azo atao rehetra isika mba ahafahana mandresy. Anjaranareo no fanaraka miombona amin'ireo mpiaradia amintsika satria zay mahafiraisankina. Reto ary ny fiomanana tsy maintsy ataontsika. Voalohany, raha vao maray izao taratasy fanendrenanareo kandida izao ianareo dia miasa fanomanana reto aby: ny fiantsona fivorin'ny antoko zay mpikambana ao anatin'ny firaisankina mba ho fandaminana sy fanomanana ny fifidianana zay ho atao. Fampahafantarana ny kandida, fananganana rafitra ny firaisankina ary fametrahana ny folobe toerana zay isan'izy ireo. Mahatoky aho ary mino fa ny voaka malagasy ray manontolo dia samby rahina mba hahafahantsika maka indray ny fahefana ny tsinan'izao fitondrana tsy mandeha amin'izay izy zao. Tsy maintsy mahay miresaka sy fanerasera amin'ny fiarahamonina. Tsy maintsy manangana komity mpanohana na comité de soutien matanjaka anomanana ny fampielezan-kevitra. Tsy maintsy vita ao anatin'ny fotoana fohy zany satria roa herinandro melohan'ny fametrahana ny kandida sika amin'izao fotoana izao. Fanendrenareo olona hiaradia aminareo dia apetraka aminareo zany. Ny kandida dia tsy maintsy mandefa ny tatitra aty amin'ny foibe manomana sady ireo olona zay tokony hiaradia aminareo. Koa matoky sy mino aho fa anao araka izay atao nareo ry kandida zay voafidy ary dia mitsodrananareo ny tenao. Anao ohatran'izany daholo izahay dimy atao anatin'ilay vondrona firaisankina. Fa dia eto androany zany dia anjaran'ny tim no manao fionana toy izao. Eo koa moa zany hoe ny fihetsiky n'ireo bazy bazy tsy hanaoko totoa amin'ity izahay ary efa voalanjalanja tsara ny zavatra atao fa manaray ianareo ny toromarika zay omenanareo. Mahatoky aho fa ny bazy tim rehefa tim dia tim mahafantatra ny tokony atena. Tsisy ahina mihitsy zany fa fantatro miaraka amin'ireo bazy ireo. Ka raha be da be izy mihetsika amin'ny bazy tsy mandany mihitsy ny zavatra ilany any an-toerana sy ny zavatra misy fa tsisy ahiny zany amin'ity. Dia tapaka sy toromarika mihina azy ihany zay no arahany. Fanontaniana dia hoe izy any miantoka an'ireo le kandida reo amin'ny lany. Ty zay hoe toko telo mamasana andro no atao. Zay no misy amin'izao fotoana izao. Voalohany ny kandida aloha matoa izy minatsaka hovidiana tena vonona tena fantany tokony atao. Faharoa ny antoko manolotra azy manana ny asany sy manana maizy azy tsy jery azy fotsiny eo. Ary fahatelo zay mahatonga le hoe vovonana
na ny firasekina tsy maintsy andray anjara hoe ahoana nanampiana ny candidat io a fa so ny zavatra mahazo azy